Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny sabotsy 21 janoary 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 22 janoary 2023 amin'ny 6 ora maraina. Hikorontana ny toetry ny andro eny an-dranomasina manomboka eo Antalaha hatrany Mahanoro anio, hahatratra 3 hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja. Izany dia mety hiteraka faharendrehana, fahasarotan'ny fivezivezena eny an-dranomasina. Tsy azo atao mihitsy araka izany ny mivoaka an-dranomasina. Araho antsakany sy andavany ny toromarika izay omen'ny manam-pahefana eny ifotony mba hisorohana ny loza mety hiseho. Ho any morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, anorana mitsitokotoko, ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 2,4 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, anorana malefaka. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja, manodidina ny 1,6 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro, hatrany Taolagnaro, anorana malefaka na matevina. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Taolagnaro, hatrany Cap Sainte Marie, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Toliara. Adin'ny-mpanonja na An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,8 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, anorana mety harahi-kotroka. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora izany indraindray. Adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, manodidina ny 0,8 hatramin'ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, anoram-baratra, mety hatevina indraindray. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny-mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, manodidina ny 1 hatramin'ny 2 metatra, hahery anaty oram-baratra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, Anorambaratra. Ho avaratra andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 2 metatra, hahery anaty oram-baratra.